Ny 12 mars 2015 lasa teo dia nitranga ny fanenjena tamin'ny andriamatoa Marc Tatandraza. Mariana fa teto Mahajanga, province ny Mahajanga no nitsanga ty tantara ty. Ary tantara tsy manampaharoa eo amin'ny fivavahana kristiana amiray. Satria tamin'ity fotoana ty dia nanome baiko i andriamatoa président filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina fa mila samborina i andriamatoa Marc Tatandraza. Ny antony moa zany dia ny hoe noho ny fanenjehana avy tany amin'ny districtny Sambaratany, zany hoe nisy fanenjehana zany avy tany amin'ny faritra Sambara iny dia nataony andriamatoa Hery Rajaonarimampianina eksikizy, zany hoe iny zany no nataony fitaovana hanamborana ny andriamatoa Marc Tatandraza. Nisy ny didy zay navoaka teny amin'ny fitsarana tamin'izay fotoana zay. Maritsika tsara moa fa reo fitsarana dia baiko ny Hery Rajaonarimampianina tamin'izay fotoana zay ihany koa no nagnaramana an'ireo mpitsara mba hamoaka zay didy zay. Dia avy moa tonga reto amoregre rehetra nanambotra ny Marc Tatandraza araka an'izao sary hitatsika mivantana eto amin'izao fotoana zao. Hitatsika teto fa tonga teto avokoa ireo force rehetrarehetra, tonga teto ny gendarme, tonga teto ny polisy, tonga teto ny miaramila rehetra, zany hoe ny force rehetra zany samby tonga teto avokoa tamin'ity rentoraka ity. Nitovy tamin'ny fanamborana président république ny fanamborana ny andriamatoa Marc Tatandraza tamin'izay fotoana izay. Tonga teto avokoa ny fitaovam-piadina matanjaka rehetra tamin'izay fotoana izay. Dia hitatsika araka zao hitatsika maro zao tokoa ny zava-nitranga tamin'izay fotoana izay. Mariana fanao ny fanenjehana azy, ny fitorina filazantsara ny antony zao raharaha fanamborana izao. Marc Tatandraza moa tamin'izay fotoana izay tsy de nandalo loatra noho ny fitiavan'ny filaminana, ka noho izany dia lasa izy nanatanteraka zay baiko rehetra zay nataony reto mpitandro filaminana tamin'izay fotoana izay. Noentiny andriamatoa Marc Tatandraza ho any amin'ny fitsarana ho fotopotorina amin'ny zavatra rehetra zay nitranga. Mariana fa tamin'izay fotoana izay dia arak'izao hitatsika amin'ny sary zao ny vahoaka sambisaina nanatry maso ny zava-nisy. Gaga ny vahoaka tamin'izay fotoana izay, nefa kristianina mpivavaka no nanehoana heritreritra toy izao hitatsika miseho eto amin'ny sary izao. Zavatra tsy rariny nataony reto mpitandro filaminana any andriamatoa Marc Tatandraza tamin'izay fotoana izay. Ny ankabetsahany reto vahoaka reto moa dia gaga sady talanjona tamin'izay fotoana izay hoe fa nanina loatra olo mpitoro filazantsara ne io e, olo mpanompon'Andriamanitra ne io e, olo mpivavaka ne io e, fa nanina ny mampiharina hetraketraka ohatran'izao e. Dia hitatsika zao miseho zao moa no hetraketraka nataony reto mpitandro filaminana tamin'izay fotoana izay. Io chef district le hitatsika mibaiko iny iny chef district iny miaraka amin'ny polisy firenena dia noentiny reto vahoaka reto. Marina fa reto vahoaka rehetra dia andriamatoa Marc Tatandraza no miantoka ny sakafony ny fiainany, zany hoe olona tezainy andriamatoa Marc Tatandraza zany reto olo reto, délégation mpitoro filazantsara miaraka aminy, olo manao asan'Andriamanitra reo, olo mpitoro filazantsara eto amin'ny firenena reo, mamonjy ny fanahin'olona magnavotry ny vahoaka malagasy, zany hoe olo mpitoro tenin'Andriamanitra zany. Nefa dia hetraketraka no nataony reto mpitandro filaminana reto tamin'izay fotoana izay. I Hery Rajaonarimampianina moa no tambadiky ny reto zavatra reto nanome baiko satria matahotra izy amin'ny andriamatoa Marc Tatandraza dia avy hatrany zany nandraisan'ny fepetra reto vahoaka zay notantanany Marc Tatandraza reto. Tetra be izy tamin'izay fotoana izay ka nataony zay fomba hanaparitana reto olo reto, tsy maintsy naparitaka zany reto délégation mpitoro filazantsara miaraka amin'ny Marc Tatandraza reto. Reto moa ny force hitatsika reto ny gendarme, miaramila, ny polisy rehetra tamin'izay fotoana izay. Marina tsara fa ireo fitaovana reo dia fitaovana saiky hamonoan'olona andry Marc Tatandraza tamin'izay fotoana izay. Zany hoe nisy andian'olona mihitsy zany tamin'izay fotoana izay saiky hamono an'izareo, nanafika fitoabato nandraka an'izareo nefa tsy namaly zareo satria mpitoro filazantsara reo dia tsy namaly. Ireo fitaovana hitatsika reto zany ny fitaovana nentin'olona vahoaka le voakarama zany hamono an'ireto délégation miaradia Marc Tatandraza reto. Dia saika ho vonoiny zareo zany reto mpanaradian'ny Tatandraza reto. Fa tamin'izay fotoana izay moa tsy namaly izy ireo satria mpanompon'Andriamanitra, mpitoro filazantsara an'i Jesosy Kristy. Dia nangina zany, nangina satria zay mampanompon'Andriamanitra tena dia tsy maintsy mangina. Dia reto zany ny fitaovana saika hamonoana an'ireo délégation, hamonoana ny kristiana, saika hamonoan'ireo ireo le andian'olo voakarama tamin'izay fotoana izay satria nisy koa zany le olo karamaina karamaina hamono
karaman'ireo mpanao politika hoe naonareo zay mahafaty an'ireo zay mahafaty an'ny Marc Tatandraza de tena vola ohatran'izao de reto zany fitaovana saika hamonoana an'zareo. Hitatsika araka izao mitranga zao koa ny zavatra sarotra niretany Andriamatoa Marc Tatandraza tamin'izay fotoana zay. Hitatsika araka izao tsara miseho zao. Tia moa ny banderole ny Andriamatoa Marc Tatandraza ary tsy ny lary ny vavon'ireo mpitandro filaminana ary tsy ny teny Hery Rajaonarimampianina io sary hitatsika io. Noho izany dia nalahelo reto vahoaka indrindra fa reto délégation mpanaradia ny Marc Tatandraza araka izao sary hitatsika miseho eto mivantana zao. Alahelo be tsy romantany tamin'izay fotoana zay. Tena hakivina alahelo reto ny force rehetrarehetra moa de betsaka amin'reto force reto koa no somary malahelo ihany sasany fa sasany moa de tena mihidy vazy satria ampiasain'ny satana. Tamin'izay fotoana zay de nampijaliany vahoaka reto mpanaradia ny Andriamatoa Marc Tatandraza reto araka ilay sary hitatsika zao de ny fanisitotomana zany tamin'izay fotoana zay. Betsaka ihany koa nareo fianakaviana zay milaza fa fianakaviany reto de nanao zay etraketraka zay ihany koa. De nalahelo be zany reto kristiana sy délégation reto tamin'izay fotoana zay hoe zahay ne olo mitondra filazantsara fa nanina zay no atao ohatran'izao. Nanina zay no atao ohatran'izao. Mpanompon'Andriamanitra ne zahay mpitoro filazantsara ne zahay fa nanina zay no atao ohatran'izao. Zahay ne tsy fanao ninona, zahay ne tsy fanao inona. Fa tamin'izay fotoana zay de araka izao sary hitatsika zao mihitsy ny zava-nitranga. Nalaina forcé ireo délégation tamin'izay fotoana zay. Nalaina forcé mihitsy. Tany hoe nalaina forcé zany. De hitatsika reto vahoaka jiabijiaby zay fanitositona nakan'ireo délégation tamin'izay fotoana zay. Andao nareo fa lehibe nareo efa migadra, lehibe nareo fa voasambotra miala am'izay, parta am'izay nareo fa efa voasambotra ne lehibe nareo efa gadra ny lehibe nareo andao miala daholo. Fa betsaka koa moa ny vahoaka tamin'izay gaga hoe fa nanina, fa nisy mpitoro filazantsara ne io e, mpanompon'Andriamanitra ne io e, fa nanina, manina no atao herisetra ohatran'izao, nanina no atao hetraketraka ohatran'izao nefa mba olo mpanompon'Andriamanitra mpitoro filazantsara. De reto mpitandro filaminana moa voakarama araka ilay hitatsika ireo sady ihany koa voabaiko avy any ambony any, avy any mpitondra fanjakana tany mihitsy de tsy afaka nanao ninina izy ireo tamin'izay fa de nanaraka foana zay baiko nataon'ireo lehibe. Zay ny problème io e. Reto lehibe reto zany rehefa mibaiko de tsy azo atao moa fa tsy maintsy manaraka foana zay baiko ny lehibe zay mitranga io. Na de fantatsy ny reto mpitandro filaminana fa tena tsy rariny ny zavatra mitranga, tena tsy rariny. Fa ny baiko zany de tsy maintsy tanterahan'izy ireo hatrany foana le raha. Betsaka koa moa ny vahoaka gaga mifamontany tamin'izay hoe fa nanina moa na olona mpitoro filazantsara ve de atao ohatran'izao, olo mpanompon'Andriamanitra ve de atao an'izao. De chef district moa tamin'izay fotoana zay tena namaty hatrany nizingizina fa tena tokony handray-pepetra zahay hoy izy ny chef district tamin'izay fotoana zay amin'reto olo reto indrindra fa Andriamatoa Marc Tatandraza. Zay tena tahotra izy tamin'izay fotoana zay fa hanongam-panjakana hoy ny Marc Tatandraza de natahotra izy. Zareo avy ao amin'ny fanjakam-pisoronao. Zay mihitsy le tena ataon'ity chef district ty tamin'izay fotoana zay. Ay reo ekipan'ny fanjakam-pisorona tsy maintsy handraisana fepetra satria reto ekipan'ny fanjakam-pisorona reto de efa miha-matanjaka de efa miha-maro manerana nosy de zahay moa nahazo baiko avy any ambony, baiko ny anay, service ny anay ka efa mahazo baiko zay de tsy maintsy manakateraka. Zay mihitsy nataon'ity chef district ty tamin'izay fotoana zay. Nefa hitatsika tsara fa Marc Tatandraza de olo mpanompon'Andriamanitra, mpamonjy vahoaka. Ary nanreto kristiana reto aza nalahelo tamin'izay fotoana zay, nalahelo zareo hoe fa nanina no natao ohatran'izao zahay, fa nanina no mampijaliana ohatran'izao. De tsy lany vavony reto mpitandro filaminana reto le banderole ngezabe zay nipetaka teny ambony de nongotany zareo tamin'izay fotoana zay, nongotany le banderole satria naparary foany zareo hoe malaza be le ria, lasa malaza be le ria. Aleo esorina any ty banderole ty fa lasa le ria indray no malaza be favori am'izao fotoana zao, lasa izy no malaza voalohany maneran-tany, izy no malaza faratapony am'izao fotoana zao. De nongotana zany le banderole tamin'izay fotoana zay de noentin'izy ireo dorana zany le banderole tamin'izay fotoana zay. Hitatsika araka izao mitranga rehetrarehetra zao fa tena tsy rariny ny zava-nitranga tamin'ny Andriamatoa Marc Tatandraza zay mpanompon'Andriamanitra lehibe teto amin'ny firenena, mpitoro filazantsara goavana zay nampiasain'Andriamanitra nanomboka tamin'ny 2012 nitoro ny filazantsaran'i Jesosy Kristy ho mpamonjy ny vahoaka malagasy, ho mpanafika ny firenena. Nefa izao ny zavatra nitranga teo amin'ny fiainana, izao proof hitatsika mafy zao no manamarina fa tena tsy rariny tokoa ny zavatra nataony Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina
anreto tanadiany Marc Tatandraza sy i Marc Tatandraza mbantana. Alahelopo ao anaty Marc Tatandraza mandrakakehitry izao fampijaliana nahazo azy izao. Tamin'ny alahelo lehibe nanatrehan reto mpanadadiany Marc Tatandraza ny fitsarana azy teto amin'ny lapan'ny fitsarana Mahajanga maratonga voalohany. Na dia ny antsoantso aza ny tena izy ireo dia tsy miheno an'izany mihitsy ny mpitondra fanjakana malagasy tamin'izay fotoana izay arak'izay hitantsika zao. Maritsika teto ihany koa fa nampidiry namponja i Marc Tatandraza tamin'izay fotoana izay ary nampijalijalina faratanto tao anatin'ny fonja. Reto kristiana moa dia voaroaka lehibe farany fa i Marc Tatandraza kosa dia nampijalijalina tao anatin'ny fonja tao ary mafy ny zavatra andro azy. Misaotra manaraka ty video ty.